Sento, prix de la RSE 2021. Changement climatique. Loiran, face à la map. Sento, un beau cadeau pour la famille. Un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Manul Chavanau, Dun Jessac. Ampitiavana indray no hitsidihana ny tokantranontsika ao anatin'ity fandaharana tondresaka ity amin'ity androany ity hitenitenako fitiavana Donia sy Abraham Razafy no anolotra antsika ny fandaharana ko manasanao anaraka izany hatramin'ny farany miarabanao ihany koa Abraham. Miarabanao fitiavana Donia ary miaraba antsika rehetra manaraka fandaharana hatramin'ny farany miaraba sady ihany koa anireto vahiny nanaiky nasaina ireto. Sandrina Abraham atolotra antsika avy hatrany ary ireo vahiny efatra miralahy izay tompona andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Ato amin'ny ankaviako no misy an'Andriamatoa Julien Andria Morasata, izy moa dia mpikambanao anatin'ny biro politika ny antoko tiako i Madagasikara. Miarabanao tonga sotompoko. Misaotra ny TV Plus nanasantenanay a mba hifampitinika sy fampitsapatsapa eto izany ary miaraba ny vahoaka malagasy ihany koa. Tonga soa ihany koa Andriamatoa Tsiebo Mahaleo Richard Victor izay helon'ny Madagasikara ato amin'ny akavanako miaraba tompoko. Ye, de miarahaba anareo ato amin'ny TV Plus sy misaotra anareo ary tena faly ny tenanay satria tsy andinoinareo mihitsy fa matetitetika no voasa ka zany fitiavana zany fitiavana Donia raha teo koa no manatrika eto a de valiana fitiavana. Satria raha vao nanasa anareo de tonga de namonjy zahay de miarahaba anyreto namana izay mifanatrika eto, miarahaba koa tsy adinoina moa ny vahoaka malagasy rehetra zay manaraka nyity fandaharana tia na eto Madagasikara izay na any ampitan-dranomasina. Ankasitrana ihany koa ny fahatongava ny solombam-bahoaka Ralambo Safimbololona Andriatsia voafetra nafantatsika amin'ny hoe depute fetra solombam-bahoaka ny antoko tiako Madagasikara lanto amin'ny boriboritany fahadimy ato amin'ny akaviako miaraba tompoko. Iaraba anareo menadampanolotra ny fandaharana tondresaka i Abrahama sy fitiavana miarabantsika eto amin'ny plateau ny tondresaka ato amin'ny TV Plus dia anatin'izay no iarabahana ny mpanaraka an'izao fandaharana izao a na ny eto toerana na ny any ivelany rehetra any a dia misaotra anareo mankasitraka tamin'ny fanasana. Ary tsy adinoina ny mankasitraka manokana an'Andriamatoa Augustin Andriamananoro, izy moa dia mpikambana ao anatin'ny biro nasionaly ny antoko TGV mapara ary tena niazakazaka mafy mihitsy izy namany fanasanay tamin'izao ora farany izao. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka ary misaotra ny fanasana ny TV Plus Madagasikara. Misaotra anao fitiavana Donia, misaotra anao Abraham Razafy amin'ny fanazana amin'izao tondresaka izao dia miaraba ny rahalahy namana efa mahazatra moa zokobe ray aman-dreny Julien Andriamorasata etoko moa ny rahalahy honorable député fetra Ralambo Zafy Mbololona somary lavalava ihany le lana fa fetra moa mazana azy dia ny zoky ray aman-dreny lolo Madagasikara député honorable sénateur Tsiebo ihany koa izay miaraka amin'izao tondresaka izao a hitafatafa hidinidinika mikasika ny raharaham-pirenena dia miaraba ny vahoaka malagasy indrindra isan-tokantrano manaraka izao fandaharana izao a io ihany koa tsika izay manaraka amin'ny alalan'ny tamanjotra tseratsera any ivelany rehetra any. Misaotra tompoko. Toy ny mahazatra Abraham Razafy dia arahantsika eo anatin'ity fanadiadiana fo ity heny vaovao misongadina atao anatin'izay roa herinandro izay arao ary taorian'ny fitetezany ny faritra rehetra manerana ny nosy izay nanatanterahana ny kongresy paritra ny antoko tima dia nilaza ny filoha teo aloha fa nieritreritra lalina izy ny amin'ny ho avy politika nanampy azy tamin'ny fandraisany fanapaha-kevitra ny fangatahany mpizaika rehetra amin'ny antoko tiako i Madagasikara ka nanapahana hevitra fa hirotsaka ho kandida filoham-pirenena ny tenany. Eny koa ny antsoantsonareo hoe miverena dada voaraitro ny afatra nareo ny talao ny secrétaire général teo mba hilatsahana fitiny mbay hoy aminareo hoe ti tsy asa lasa mirery fasatsika miara k
Kosatria e până la metul din Areua. Fați cerfut nicio zeaba, mi se tăm filă din zău. E până la panatina în Areua. Fa în rain fe petareta, e laina. Cine înrachită tu pregulesc. Oam tot ce-o bun filă din. Sati e fă vun noi sit. I tu nu am ni fan, vana, fana. Miala mi vă fa fata la mază și ne ce mai la casă. E fa tina nirceta. Ar la dinge la la de la la ni un ni un fiu un fetreta. Tia. Oi, am nevoie. E fa tina ni un fiu un fetreta qua. La dinge, na ma ca fa ca. Na mieta ca ni așa o pila tana de mand. Ma tanza ca fluc. Fa i che con fa data la reo Nisni vtopi vava na sin fandresa pitenena ni sultena ni pitiamana amin'ny atoktim avy any amin'ny farta en si farcha efatra mpropolo nandritra ny lanonana ofisialy fanombohana ny kongres pirenena ny atoktim nisany ko ny fandresa pitenena ny rokomtim na olombofidy ny atoktim eny fotony Nanatateraka ny kongres pireneny teny amin'ny Magro Tanjobato ny antoko tim notariny filohan'ny antoko eto Madagasikara ny filoha teo aloha Ravalomanana Marika Androany. Araka ny hitantsika teo dia isan'ny vaovao misongadina tao anatin'ny roa herinandro izay dia ny fanambarana ny firotsaha kofidiny filoha teo aloha Marika Ravalomanana hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena ho an'ity taona 2020 sy 2020 ity ary vaovao misongadina tamin'ny faran'ity herinandro ity ihany koa ny fanambarana ireo eo anivon'ny vondrona iraisam-pirenena ahitantsika ny frantsa alemana sy ny vondrona eropeana izay vonina andrean-jara ao anatin'ny basket fonda irosoana ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fanontaniako voalohany amin'ireto mpandrean-jara antsika ireto dia manao ahoana ny fanantenantsika amin'ny metisin'ny fifidianana mangarahara sy andraisany rehetra anjara atombokontsika amin'ny andriamatoa julien eo ny tompoko ny azo lazaina angamba angelo dia hoe misy ny fidianana amin'ity taona ity ary zay ny voalazan'ny lalàna tokony atrehantsika zavatra zay aloha zany ny hoe mangarahara aloha zany dia efa miezaka ihany ny tiako Madagasikara mifanantona amin'ny CNI ataohoana moa ny tsy hifanantona aminy raha mba misy observation na misy fisikevitra tianao mba hapetraka aminy araka ny fahitana azy dia zay fiaraha-miasa zay aloha dia mba nataon'ny CNI tsara zay ka tokony hiezaka hatrany ny CNI mba hanatsara nyity fifidianana ity zany mba tsy isy an'ny osoka sy alabato ohatra ny taloha satria manalabaraka amin'ny firenentsika zany ary zany koa ny taratra la matetika tsy fisian'la fazakana an-tan-dalàna raha ohatra mbola misy zavatra zay zay mahatonga anay mifanantona zay mahatonga anay manaiky foana nyfanasany CNI amin'ireny dialoga ireny mba hahafanay mamoaka ny hevitra ireo tokotiko Madagasikara ao anatin'izay fijerevana fangaran'izay amin'ny fifidianana manarak'izao moa zany dia nandeha ny congrès national antiko Madagasikara teo satria araka ny voalazan'le loange le 2011-012 parce qu'un parti politique, dans le 9 septembre, il y a des mazavatsara, parce que c'est le Congrès national, il y a un politique à créer. Il y a un timton à faire à Fakil. Alors, j'ai besoin de mon agence à l'Alanzé, d'un invité au Congrès national. Alors, tant que j'ai été plus seul, c'est maintenant qu'il y a un fan à Pakev Talibé, de l'Ifurtsa, le président, Marc Ravalomanana, à l'invité au président, Manar Oxo. Monsieur le sénateur, on a eu chance à Mme flotter au Marika Ravalomanana. Il a dit qu'il a résisté à une fifidianana de Faranto. Oui, il m'a dit que c'était un zara que l'autre, il m'a dit que c'était un mumbazé. Il m'a dit qu'il y avait un zara, il m'a dit qu'il réunit Thomas et Théodou, il m'a dit qu'il y avait un zara, il m'a dit qu'il matoky amin'izao fa hoe hisy ny fifidianana matoa na ireo izay nilaza fa hoe manalasala tsy hisy ny fifidianana ahemory ataovy ny tetezamita hoy ny izy ny sasany a dia hita miharihary zany zao a fa hoe iroso amin'ny fifidianana matoa moa efa misy ny efa nilaza fa hoe hilatsaka dikan'izay zany a efa matoky zany izy fa hoe hisy la fividianana ary manaiky ny fitsipidalao a dikan'izay a manaiky fa ny mpisehatra rehetra hitantana zany fifidianana zany a dia hanatanteraka ny asany
am fumba radalana și mangarahara. Fa am naimua iua ninina la zaina rehefa hita miharihari zau fa nani fitundra panzakana izai tupuna ndakita voluhani nani seni arkua ireu peramubna tuka mtsika zan zawa diafa maneu ni fitukisan tateraka fa hizuta amni aradalana madiu si mangarahara ar apilalahana ni fifidianana matuar zarewa efa nanehu apahibemasu tamini alakamisteu fa e api itundra ni anzara baritindri zarewa amle antsuina hoe tahiry ombonana na basket fond. Lasa izany izao izy ity honorable fetra tsisy tsony ny aia amin'ny fanatanterahana an'izay fifidianana izay mbola mametraka reserva fenareo amin'ny fikarakarana an'izay fifidianana filoham-pirenena izay sa lasa sao tsampody koa? Marina izany hoe efa ny andrasantsika sisa dia ny degré didim-panjakana izay anainga ny mpifidy a sy ny tetiandro mpifidianana zay iandrasana ny governemanta. Na izany na tsy izany nefa dia manana zavatra azo ambara sy fanamariana ihany mahakasika an'izay fikarakarana izay. Ny atokotiky Madagasikara hatrany amboalohany dia anisany naporisika ary tsy faharoa fa voalohany amin'ny hoe voatapaka efa isy ny refonte zany na ny fanavaozana ifotiny a dia anisany izay. Raha azotsika misy ny tahiry na any amin'ny facebook na ny tambazotra any amin'ny haino manjery rehetra any a fa izay anisany nanetana ny mpifidy na isoratra anarana ary ny vezivezy mihitsy nanerany Madagasikara na tanteraka izany a nampiarahana ay tamin'ny congres paritra sy ny hoe akoatra ny fisoratana anarana sy fidirana anaty lisitry ny mpifidy fa tsy izy tsony ilay lisitra teo aloha efa foana iny akoatrazay koa ny fanamarinana ny anarana raha ao a sy ny mombamombanao mombamomba ny ireo ampitaona izany. Zany hoe tsy marina ny filazany ny avy any anivon'ny mpanenjika anay indray zany toko izay moa lazainy rehefa manenjika azy any amin'ny fitondrana milaza fa matahotra fifidianana izahay sanatria tsy avelively satria matoana anao politika ary zavatra ifampitazana atanivon'ny atoko zany ny hoe amin'ny alalan'ny fifidianana ihany no angalana fahefana. Dia izay moa zany dia nilesoka araka ny teny ny zoky julienté dia hoe niezaka foana izahay a nanatrika ary namaly ny antso seny tamin'ireo le fifampiresahana na dialogue rehetra eny ary tena teo foana izahay laza izay nisy ny tsitomombana. Ny indrokely a dia nzavatra hita ohatra tany amboriborytany fahadimy manokana dia ny fidirana lalina loatra ny olom-bofidy avy amin'ny loko ny mitovy loka manana maro anisa zany eo anivon'ny fitondrana ankehitriny a raha ohatra na miezaka aza ny eo anivon'ny seni nanao ny asany araka ny tokony izy dia hita ihany a izay fanalokalofana ataon'ny mpitondra fanjakana izay ohatra ray amin'izay fotsiny a alohany amaranako azy dia ny hoe raha nandray ny toeran'ny filohanseny io filohanseny ankehitriny io a segondra vitsy aoriana ny tenenany dia zao ny nambarana hoe tsy misy zany doublon izany raha izay ny aika any fisitaterina fa misy eninalina mahery. Manarak'izay a mahakasika ny resaka tetipoly ilaina amin'ny fifidianana raha 5,000,000 ariary no nambarany seny fa vinavina tokony ilainy a natanterahana fanamana tanteraka fifidianana amin'ny tokony ho izy a dia niditra ny governemanta ny laza fa 70 aloha ny teneny ny tany amboalohany a eo zany dia efa miariary a ny tsy fisiny la hoe fahalevatena ny seny enona moa ny idiranny fitondram-panjakanany amin'izay maninona ny amin'ny alalan'ny mpanatanteraka amin'ny alalan'ny ministra zay mitondra teny no milaza amin'izay zavatra ito zay zay fotsiny zavatra somary regretena kely hoe mbola miseho amin'ny endri ny maro a le tsy fahaleovatena n'le seny fa amin'ny akapobeny zahay a misy ny lesoka misy mbola azo arenina ary mbola maromaro zany a anatin'ny adihevitra tsika mahita hoe aiza ho ay zany refiditra amin'ny atsipriany atao hoe mety hoe contexte raha politika amin'ny fikarakarana zany fitianana izany a basket fond efa io a namaraina koa fa mandray amin'ny 80 milliards ariary any mety ho ilain'ny seni efa voninareo ny mpifaninana mahakasika anareo manokana vonina amin'izany ve ary tsy mametraka reserva ihany koa ve nareo amin'ny fanatanterahana zay fifidianana zay izany ho candidat zay loha abaraba dia mamelahy anao mba iarapo manokany retoralahtsika reto amin'ny toko tiako Madagasikara
no ny nafitanitrareo ny kongresy an ary indrindra fantatsika fa nizotra ampilaminana ao anatin'ny fananjana ny fenitra demokrasika amin'ny fanokevitra angamba ny tsy nisy fitaraina entsika tamin'izareo hoe voatotohina ny ray sinsisa fa dia vita somatsara dia arabaina ianareo anivo ny antoka indrindra moa izany fa nafahandrareo nanao ny ataoko hoe fanolorana amin'ny fomba mitalakotrokotroka na manetriketrika eo anivon'ny atoko hoe manana kandida zareo zany an dia mazava ho azy moa izany fa ny filoham-panorina ny atoko an dia inoko fa tsy mipetraka tsony angamby eto fa araka ny teny andriamatosy natera teo hoe ny ady hevitra ho isy na tsisy ny fifidianana izany hoe efa fatapatatra daholo zao hoe aiza ny vondrikery fanandrina amin'ny fifidianana mazava ho azy fa samy mba miezaka mba maneoneo kely izay ataoko hoe fanekokevitra ny tsiraray mba mitondra zay anjara brikiny amin'ny fanatevenana zay hoe fa mahasamihafana to amin'ny demokrasia zay ny antoko TGV mapara dia atreto aloha dia voalazantsika tseo fa mbola ao anatin'ny hoe fanateterahana ireo asa zay manandrify amin'ny fanateterahana ny velorano a zany hoe maro a ny olombotindry ny olombofidy za miara-misa lahy amin'ny fanarenana ny asa sosialy ny fotiny a fametrahana fotodrafitrasa maro a mety efa manomboka fatapatatra iny angamba hoe tsy maintsy irosy amin'ny fifidianana tsika mazava ho azy zany fa angamba ny rehefa tonga ny kongresy a dia mazava ho azy fa tsy maintsy ny filoham-panorina no tompony teny farany amin'izao fametrahana hoe kandida fa angambany za tsy tsara toerana raha ohatra ka andeha hiazakazaka tehana ilohandriana eto izy ny fitenenana fa misy fotoana ny zavatra hitray mikasika ny zavatra izay ao anatin'izay rehetrarehetra izay fitiavana tonia atao hoe sujet mafana tsy azotsika elana tsy azotsika tsy horesana atao anatin'izay fandarana tondresaka izay mahakasika ny manantanina ny mety ho fanakatsakanana ny mety ho fahafahanana tsy fahafahany filoratsoelay latsaka ho filoham-pirenena na dia mbola tsy kandida ofisialy azy izy a miresaka double nationalité isika hoe malagasy ve izy tsy malagasy ve izy afaka milatsaka ve izy tsy afaka milatsaka ve izy ao anatin'izay rehetra izay ihany koa ny zavatra tsy azo otitsika tsy hita ihany koa ny zavatra nitranga tena nivo ny antenneram-pirenena mahakasika ny fanesorana anireo mpiambana sasany a eo anivo ny braomaritry ny antenimeram-pirenena eo ihany koa ny tsy fisiny ny fifanatrehana sy ny fametra-pantaniana eo amin'ny mpikambana eo anivon'ny gouvernementa sy ny antenimeram-pirenena izany rehetrarehetra izany ao anatina contexte politika daholo isika mialohan ny fividianana fijerinanareo avy eo anivo ny antokotima zay rehetra zay indrindraindrindra mbo hoe fahafahanana natsia ny double nationalité tiako resahana tiako mariana angamba aloha an dia ny tena manerana ake dia zao hoe araka ny article voalohany a amin'ny constitution antsika tamin'ny 11 décembre zafa 2018 an dia amin'ny article voalohany dia milaza mihitsy fa ny demokrasia sy ny fametrahana fanatanjahantena état de droit no anisan'ny fototra eo rendrany ny repoblika madagasikara zay voalazao noho izany zany fiverako azy a tokony mametraka an'izay état de droit zay ny fanjakana malagasy ary io lalàny io ange ataona fa io moa izy io a les lois les ordonnances mihitsy io 60-64 tamin'ny 22 juillet 1960 io zany mipasika ny code nationalité malagasy mametraka mihitsy amin'ny article 42 aloha fa dia hoe izay olona anakiray mangataka nationalité ankitsipo zany volontaire dia foana ho azy no manationalité malagasy azy zay ny lalàna ary mafisy ny article 46 anaty constitution antsika ameraka tsara mihitsy fa ny olona nationalité manana nationalitena malagasy ihany nafaka milatsako filohan'ny repoblika zay ny olona lanany zay za matsy reh za manokana ny anontaninareo za tsy mamahy miinterprété loi fa ny anazy zany a fanajana arabaky teny lalana misy a zay ny tena izy zay tsy mba ohatra ny sasany ka hoe manovanovana manodikodina araka sigatreretany azy lalàna fa rehefa io ny lalàna io ny lalàna io zany takiny état de droit zay tokoa aloha ny zavatra misy atreto dia raha zay ny zavatra misy zany dia tsy afaka milatsaka tokoa aloha ny filohan'ny repoblika am'izao fotoana zao raha io lalàna io ny jerena zany hoe le loany lazako teo le ordonnance sy le mikasika le constitution article 46 teo zay ange no manengana amin'la état de droit ary ny any ivelany ange lafantatsika zany a fa io ange tsy anaovana sentiment ny lalàna
na constituție, va tăi mai zi, zi mă pun dus ni fiere na nacre de manajă la lana, cine constituție om zi, fan fiere na tăi mă dus cus, de la mano politică pilot am de administrație, politică pilot am să tân na răpunză can, anke la să mici tânil, fa pe na zi la lana zi, am nul la care zi am nul la samiaf, zi întâi de bătici zi, rătici cani în rusman, de zăt mă na problem mă mici. Amni président adjoint comme président de la République fa magaga fotsiny de inona loatra no natonga azy nangataka andray le nationalité étrangère ho anatiny le fotoana ohatra andre zany ny fitantanan-drapanjakana ke raha azona raha azoko atao kely manidina andre zany ke misy fitsipika ange izy io e misy règle io fa tsy nieritreritiny sainao sy ny fonao nataonao a zay mahatonga any anyivelany matetika entourena olona tena hoe anatin'ny cabinet olona tena manam-pahaizana manokana hoe efa olona mana experience fa zay tena hoe tsara ny tanora aloha olona mana experience amin'ny domaine maromaro mba afahanao tsara mihitsy a mitantana an'izany raha mpanjakana an'izany hafa indray ny asan'ny gouvernement fa tsy ny hoe ministre anao nanontaninao ianao ve anao contrôle an'izany alohanao manana cabinet zay amin'ny ankapobeny aloha zay ny fomba fijeriko azy aloha atreto fa tsy fantana moa zavatra mbola ho avy zany ya io moa zany namana Abrahama amin'ny ady politika sahala amin'izao zany samy manana ny fomba fiadiny rehetra ka amiko zany a ty resaka hoe double nationalité ty a io a vokatry ny zavatra niseho eto amin'ny firenena mandritry ny efa taona fa miditra ny fahadimy taona moa antsika zao inona moa ny zavatra niseho teto zavatra niseho teto a dia vo nanomboka ny fitondram-panjakana dia efa ny nandeha ny tabataba hoe aha tsy avitany mandany ny filoham-pirenena andraradoelona tsisy zavatra handena maika moa fa nisy le covid igny a dia nitehatehaka mihitsy ny sasany hoe io fa hidofotra zany hoe ny zava-doza eto amin'ny firenena no ny raisiny sasany koa zany hoe fomba anankiray a ahafahany maka fanjakana mialohany fahavitany manda nefa moa noho ny fahaiza mitantana sy ny teo ny finiavan'ny fanjakana hoe tsy misy olana ka tsy voavaha rehefa ao le fitiavatanyrazana dia ny roso ihany tsika nandeha ihany le raharaham-panjakana dia nandeha daholo ny fanakorotanana rehetra ny hisiny mba hoe tsy ho tonga volana ilay fepitom-piasany ny filoham-pirenena rehefa tsy nisy tsony ary ny fomba azo atao a hoe hisakanana ny filoham-pirenena ary indrindraindrindra ny fahitana ny zavabita izay tsy mbola nisy teto fitondram-panjakana na zavabita sahala amin'izao tao anatin'ny fotoana fohy a dia nandehandray zany ny asandray ny kokondry zalahy hoe aa aleo izy ity a amorona antsika zavatra anankiray hafa indray koa mba ahafahana hisaka anazy satria raha zao zava-misy zao a tsy ho azo sakanana mihitsy io raha milatsaka fidiana fa tsy maintsy ho lany satria ny vahoaka mahita ny zava-bitany ka ity resaka na double nationalité io a la code de nationalité ne de mazava zany code de nationalité zany ne ka hoe lalàna misy article maro fa tsy hoe article anankiray hoe confiné amin'ny article anankiray dia iny ihany no voizina maro ireo mpanao mpahay lalàna efa naneho hevitra momban'io hoe sy ady hevitra tsy tokony hipetraka tsony io satria efa voavaha mialohan'izao satria mialohan'izao a efa misy mpitondra fanjakana chef d'état en ny zaka ny zom-pirenena vahiny a nefa tsy nametrahana olana amintsika miteny izao ao Tsimbazaha zao ane ka misy olona mizaka ny zom-pirenena frantsay maninona reny olona reny no afaka nylatsaka maninona ny reny olona misy ny sasany fa nahavita trois quatre manda amin'igny zony zom-pirenena frantsay tsy asiana resaka fa hoe ity zany a tena hoe argusie juridico politique zay ngamba ny terme teknika afaka milaza azy hoe zavatra hevitra taingina entina voizina mba hanodikodinana ny saim-bahoaka ilazana fa hoe io filoham-pirenena io aneka tsy miraharahany tsy gasy fa hoe olona baikon'ny any ivelany
Ni zava-misy nefa tsy fantatra. Tsy fantatra izareo fa ny vahoaka tsy mijery an'izay fa hoe ity olona ity ve mandray anjara tokoa amin'ny fiainam-bahoaka ary ity olona ity ve ny zavatra taony a ny vahoaka malagasy ve no mahazo tombony vantana sa ny vahiny izay no jeren'ny vahoaka. Zahatsika hozaraina ny anjara fitaom-pitenenana telo minitra avy a nambarany. Monsieur le député, il faut tout tout na mafy mitsy anareo Tsimbazaza inta no afaly amin'izay. Ah, ny Tsimbazaza angamba ny aloha rehefa avy eo vao hitondrako fanehokevitra fa makasika an'izay hoe zopireneny ny filoham-pireneny izay dia lalana natao ho an'ny rehetra. Araka ny teniny zoky Julien tato hoe zaho tsy dia tia miinterpréter lalana raha ny fahalalako azy ny lalana tsy mazava no ilana interprétation. Fa raha zany andininy faharoa amby efapolo zany ao amin'ny code nationalité dia mazava be hoe ny olom-pirenena malagasy a mangataka zom-pirenena firenena hafa vahiny dia hoe sorona aminy amin'ny rehefa tonga amin'ny majorité izy dia sorona aminy zany raha izay. Ny faharoa dia nametraka fanontaniana teo nareo namana mpanao gazety Abrahama hoe inona moa zany ny antony nangatahany filoham-pirenena zay tsara mampafantatra azy amin'ny mpijery mpanaraka ny fandarana tondresaka eto amin'ny TV plus hoe filohan'ny teteza mihitsy izy tamin'izany fotoana raha izay. Ny faharoa dia hoe inona hoe ato mafisiko ilay fanontany inona no antony angatahany filoham-pirenena zom-pirenena frantsay efa miaraka amin'izay zavatra iny an-dalana eny dia ay izy mbola mieritreritry ny rotsaka filoham-pirenena ahitsiko kely ny teniny zoky senateur ato nanao hoe maninona ny misy solombavam-bahoaka misy tompony andraikim-panjakana misy ara nyresaka mandehany hoe any anivon'ny antemeran-dolona any koa ny misy fa zaho moa tsy manana profo dia tsy afaky ny tompoteniny faratra amin'izay fa ny mahagaga hoe androm-panjakana ny filoham-pirenena samy hafa lola izy androm-panjakana raha misy olom-pirenena tsotra ekena natao hoan'ny rehetra ny lalàna fa hafa kely ny ka ny andriamatofoloa izany hoe ianao zany a rehefa aravo ny ray resak'izay filoham-pirenena firenena ray manana filoha anankiray anao lehibe anao dia ny filoham-pirenena frantsay ary ny tena olana koa fanampiny dia le ancienne puissance coloniale fa raha nangataka izy ohatra hoe tany Ghana na tany Tanzania na tany toeraka hafa firenena hafa mety azon'le ferina fomba ahoana moa satria misy fiananana nataony ilay filoha misy fiananana natao a rehefa ohatra ka alohan'ny azahoana sy andraisanao ny zom-pirenena iny eo aneny mampirorosaina ny vahoaka e tia tanyrazana marina ve tsy lavina mihitsy ny raha mikorinany aminy fa ny filiation ny ray aman-dreny sasany moa nisy ministre lasany fanipaka angely satria ny azakazaka mono hafo lay ataoko hoe mpiaro lay filoham-pirenena misy vehivavy misy ray roa telo sasany par diplomatie ny any sasany par filiation ny any sasany dadabeny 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 a eo mampametram-panontaninako hoe atoatra mpanjana tany ane zany raha ohatra ka dadabeny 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 a isao tsara zay génération zay fa mpanjana tany a le nampahory antsika malagasy. Ary ny farany a dia ny hoe makasika ny ilzeparsa zay ny lokalokana fomba ahoana ny itakianao fa ny lehibe anao raha ny olona lehibe anao dia ny filoha frantsay ary ancienne puissance coloniale tiako tena ho takatra la voakatsika zany tsiditra amin'ny atsipirihana ilay lalàna fa mazava be ny tsy mila interprétation ho any article 42 zay ny zavara tiako tenina eto hoe tsy voavaly hatreto aloha avy any ny avy any amin'ny côté ny mpomba ny filoha rajoelina hoe inona le antony nangalany nangatahany an'ilay izy dia nanazava izy a hoe ny dadanay a maramila vazaha mitovy amin'ny dadanay miteny ko aeto nanao service legal atao amin'ny miaramila frantsay fa nanda ary izay raha nandeha nianatra kely tany ivelany tany tany la frantsa dia naka carte de séjour fa tsy manana nationalité frantsay dia eo le mahagaga mihitsy atao inona ara ho avy any amin'izay tsika rehefa avy eo hoe mety nisy ny arahantsika neta nisy zato mahery kely teo natao aminareo a voasazy voasazy ny vondrona iraisam-pirenena dia hoe zany hoe fomba ivoahana ve fomba afahana miala amin'izay ve misy raha raha tsy mazava atao arabolaka zay no fanamariana aloha voalohany a ho hitantsika eo ny toyany tena variana amin'ny fanehokevitra ataony namana solomavam-boaka ny Madagasikara satria raha olona tokony lalàna dia angambany izy angambany tokony anana fomba fijery hafa ihany kokoa satria
raha ny fanokevitra teneo zany dia ohatra focaliser zany koa malazaina amin'ilay hoe ancienne puissance coloniale le zany hoe eo le fankalana frantsay ny tena mba hatoerana besaka anazy izy angamba raha ka hoe jouperena comorian angamba mety nahazo le filopinana mety tsy nametraka olana tsika fa rehefa miheno ny fanazavany teo ary zavatra mahavariana dia zao aversitéraikao ary le olona mitady fialokalofana raha politika any amin'ny toerana any frantsa ny tena nanokana io zavatra io ary miezaka mataoko hoe mandoto rano amin'ny opinion publique zany efa betsaka ny fanazavana zay nentindreo manam-pahaizany sy ny mpahalalàny isany amin'ireny voalazantsika teo a ny ray aman-dreny zay filohan'ny andrim-panjakana ny ACC teo aloha rakotomananao anore ohatra zay nanazava ary nanamafy fa malagasy ny filohan'ny Rajoelina tsisy afaka itenytsika eto iteny fa tsy malagasy izy teratany malagasy ary teraka raisy ireny malagasy izy ny fahazahoany zoperenena vahiny sy ny sisa angamba ny debat ohatra ndraitrretra fa tsy mbola misy eto raha ohatra ka lalam-pandroena anjeretsika araka fa tena satria ny lalam-pandroena no lalàna ambony sy faratapony indrindra na ny resantsika code nationalité na ny ordonnance ny sisatre zany ny lalam-pandroena no mitondra sy mifehy ny andrim-panjakana sy na mikasika ny fandrindrana ny fividianana ihany ko zany zany hoe lapandroenany efa betsaka loatra ny fanazavana nentinatay voamalitsy elako ny mpitondra teny gouvernementa raha mato minisitra lalatendrakondrajafitra fa nanazava injato inarivo tsara angamba mba inono ihany le oroo satria tena zava-dehibe marantsika anazy satria lasa tsy ho ampy ny fotoanantsika matsy raha anaonazy ary ndranay lasa ohatra ny resaka mandanjiro lay izy satria lasa ohatra nentina miresaka fahakalana fotsiny lay izy araka ny teny teo hoe raha fizarana ny jo pirenena vahiny ve ihina ny tena olana raha amiko manokana mijery any zavatra zay za zao raha ohatra ka ataoko vazovazy ngamba le izy hoe sika rehetra manana telefonina eto samy mba manana akely za zao re misy telefona ankiroa dia ato mba mety misy ny anankiray ato teloma ny anankiray ato airtel mety mbola mety ampy orange koa ary io amby zavatra io zavatra io nao amiko tsy tokony hametraka olana ary angambany tsy misy iteny koa reoe ahanka ianao fa naka abonnement le anankiray dia sorona ny anankiray rehefa tsy misy acte volontaire ary constate milaza tsara fa misy lalàna io zany hoe raha le olona interesse no nangataka ny fanatsoana fanasorana anazy lay zoperena malagasy a ary mbola nisy acte ihany ko antatsio fa gouvernemental décret zany zavatra io misy constat par le tribunal zany vo azo ekerina hoe anala fa nanao anzany fangatahana zany ve ny filoa andro Rajoelina amiko tsy nisy zay zavatra zay faharoa mankarak' zay ny zavatra voalazany andriamatoa sénateur teo dia mazava ho azy nizaniza toko hoe betsaka mpitondra fanjakana zay nisy ny fandalo ny fandimy teto a raha tsy tena anandro vitsivity ateo a hatrany amin'ny repoblika voalohany faharoa fa telo hatramin'ny repoblika faefatra betsaka ny farany ngamba ataoko hoe ny tao mahazo arivo a misy an'ny premier ministre col roger tsy haiko jacques silan koa angamba ny nytany aloha ny premier ministre joel arakotomalala tsy mbola nisy olana mihitsy zany ny président ramanatsoa gabriel ramanatsoa raha ny vazahatra amin'ny vadiny ihany ko akehitri moa misy candidat koa ny enokenonay fa totra mbola vaheny koa teratany vaheny koa ny vadiny amiko zany tokony tsy hametraka tsika aloha fa inona zany aloha eto hoe fitiavatanyndrazana zay mikorina ao anatin'ny ranola tsirairay ary voalaza rahale izy ale apetraka ihany koa le zavatra hoe napetrako teo le fotokevi dehibe a kitro ifaran'ny repoblika madagasikara raha le article voalohany a de zay ngely izy le état de droit izy io batsya raisitsika amevantsika fa raha itsofoka lalilalitsika état de droit mantsy le fanjana tsara tantana de manaja ary mampanaja ny constitution sy ny lalàna misy tadio tsara ho a fa raha be considération sentimentale aloha tsika mampiarany lalàna zay mba tonga antsika tsy mandroso za tena mitery zany mihitsy a le izy fa mety mahita vaholana angamba mikasika an'izay nefa kosa ny kasika amin'ny président républike nke ty resantsika ty le article 46 mihitsy amin'ny constitution ange mametraka an'izany ahoana ny fomba inoretsika tsy raha raitsika an'izany article ana 46 amin'ny constitution zany zay milaza mihitsy a fa ny olona afaka amilatsaka dia nationalité malagasy ny article 42 article 42 tsy manana zoperne malagasy ve zany filoperneka zao mantsy tena problème mety ange zao a ny article 90 azavaiko aminao vitivity 90 amin'ilay ordonnance andresanao teo dia marina tokoa fa ny malagasy dia zao définition a malagasy fa rehefa malagasy izy tsy tokony angataka volontaire ntsony a ny nationalité étrangère satria manafoana la nationalité malagasy azy zay le article 90 ary tena namafisy le article 42 misy loange
misy loi angle 2016 le 38 tamin'ny 2 juillet 2016 loi io manova ny ordonnance io fa tsy samikitika ny article 42 satria anticonstitutionnel raha mikitika ny izy za tsy ti manaza tsy meterpreter ny lalana fa zay noho izy zay ka zay lazay kominareo hoe fa misy article 90 tokoa dia milaza hoe malagasy tirakito ndray mandeha ny malagasy ohatran'izao izy fa mahagaga mangataka volontairement ianao nationalité étrangère amina fotoana amina fotoana ma président républicain anao dia ka ny article 46 président république resako a io tsy président ny sénat na président avy ny article 46 fa raha double nationalité le olo ka tsy mahazo milaza andalana fahafiry eo ny milaza an'izany rehefa mizaka ny zom-pirenena malagasy izy a dia ary efa miprofony assessé zany zavatra izany fa tsy mbola nisy misy tao raha ao anatin'ny constitution andeha dalàna io hoe voarara ny lalàna tena haiko tsy anjery ny constitution iny fa zao fadiany le izy mba mbola sy tapitra matsiny anany tiako horesana zao nge ny tena problème le ordonnance le article 42 koa tsy raha rahinareo mihitsy zany le izy fa iny ange milaza amin'iny de hoe fonange le nationalité malagasy ary zao lazaiko anao constitution ko afaka mamoaka le acte nanamona an'izay ve anareo ny ity misy aka raha ohatra matsika ny tena reo ty kosa nisy acte navoaka ny tribunal nanafoana ny zay fizakanina zao mpirepirenena misy dingana la izy afa andraisaka sous réserve na décret le fa le izy nitahotra fifidianareo le izy a misy a mba mabetra misy matso loi pénal misy ny loi civile zany tokony mbola araka fantatra tsara le 45 desano iny monsieur le DG le hoe misy décret ohatran'izao fa le izy acte volontaire rehefa ianao zany nangataka volontairement le izy tsy mangataka tsony ianao demande ary am'le anankiray manao an'izay zay matsiny anany tiako resa io ange zay le interprétation zao io ange lesona ho antsika mialatsiana raha miteny anao an'izany a fitsika ianareo zao amin'ny sénat tena tokony amatraka tsara ny lalàna nareo amin'ny assemblée nationale tena gardien loi zany satria manao ny lalàna fa izao hoe oka re mba ho ajaitsika tsara mihitsy a ny constitution sy ny lalàna fa nyeo mantsy ny tena problème anio tsy problème fa zay ny article 46 amin'ny constitution mihitsy de zay olona nationalité malagasy lazainy ndray nefa ny article 42 ary zay mbola tsy foana fa foana le nationalité ma malagasy azy zay ne tena olana anatin'la izy ianao a zay le ataon'le vazaha hoe vous soutenez une chose et son contraire ianao milaza fa hoe a zaho tsy tia miinterpréter lalàna nefa ianao koa zao de efa miinterpréter ary ny tena loza de ity ny lalàm-panorenana vous êtes en train d'interpréter la loi fondamentale lalàm-panorenana mihitsy anao ny interprétevanao hoe aoka hanaja ny article 46 ny constitution ore olona misy milaza nga ny ato en fa hoe rehefa double nationalité le olona dia tsy mahazo milatsaka de tsy milaza koa izy hoe nationalité malagasy afaka frantsay afaka milatsaka misy an'izay o ka misy zay koa le izy zay tsy milaza misy ny article 46 monsieur le sénateur raha ohatra ka double nationalité afaka milatsaka satria raha zay mipetrany olona comorianina ery zany be dehibe matsy malagasy any comore zay malagasy fa fa comoreao izy a hitondra tsika eto zany nany rai any raha reny io nany rai bedehibe malagasy any reniny a gasy ray gasy reny be dehibe malagasy fa vaza taratasy tsy afaka ro manaraka an'izay zay ngely izy omeo ny porofo ara-panjakana officiel ary tena avy amin'ny tribunal mbola anareo io a dia sarotra anareo malagasy amvoaka malagasy zany hoe mahatonga anao mahatonga anao miteny an'izany a mahatonga anao miteny an'izany a de tamin'ny andronareo a nafangaronareo ny fanjakana sy ny antoko de heverinareo fa anao n'izay koa zahay any vahoaka malagasy mihindra le ohatrany any isika mandalo tsika ary fa article 42 mazava be tsy mila agrégé en droit faut comprendre na phrase teny frantsay ianareo a raha tsy toerana ny hilaza fa hoe tsy tokony nareo tamin'ny fotoanandrony ka tsy nampifangaro ny fanjakana
sy ny andresantsika aloha zao dia andre matofinoa ny rajoelina aza kisaka aloha le ady hevitra fa no ny manatsika andresantsika aloha eto dia nasionalite za hoe anay ny fanjakana double nationalité an'ny andre matofinoa ny rajoelina sy hoe fa zao izy hoa décret raisin'ny gouvernement d'accord dia izy ve ny tena Ah, de io tsy efa tsy mety amin'jareo tsy vita ny resaka ohatra fandrehetra efa tantsara mihitsy fa hoe velatsika fomba tokony faratokana ihany misy adala reo fa fahatany reo fa malagasy ary fahatany le izy ny efa zay le nanomboako an'le ady hevitra teto hoe maro ny ny mpahay lalàna ao hoe mahalala fa hoe tsy maintsy atao lecture combiné ny article rehetra aoanazany le code de nationalité fa kosa fatanjany fa hoe ny filazalazana an'izany famerimberenana an'izany amin'ny hainao manjery a no tsy ahita kojamba ny vahoaka io a mba te handrotsirotsy hitanareo mandretraka fitsa io ma sy renenymbatsy Amarana, faharoa manaraka an'izay raha ny hoe hitarana ny olona anankiray ny fandraisana anjara amin'ny fiainam-bokana le hoe participation publique sy ny fitiavany ny tanindrazany attachement à la nation zany daholo do resaka moral koa zany zay a zany daholo ny hitarana ny olona dia mbola manome azy lalana mazava tsara hilataka ka ny fahafantaranareo an'izay indrindra fa hoe izy aza tsy nitondra tsy nisy zavavita firy tamin'ny 2018 nanao nahazo vatomaro tamin'ny fividianana maika fa izy amin'ity izay tena hoe tsy azo tany tsy voatanisa tsony ny zavabita eto a ahoana ny hafahatsika isakana anio a aleo voizina aleo voizina ity code de nationalité hakalosana c'est de la lâcheté politique hakalosana ara-politika io anay a tsy fanakana anazy velively andre matofolo rajoelina tsy rotsaka fa ny hoe ma ny resaka zom-pirenena fotsika avahantsika ny resaka firotsahana sy ny resaka zom-pirenena tsy mbola namaly ianareo a hoe inona moa quelle idée ozy ny teny frantsay hoana filoham-perinasa raha teteza mita fitiavany zany ry fitiavana donisy abrahama raha zafa hoe olona mitondra teteza mita no mangataka zom-pirenena frantsay eo aloha zany de efa mabarangy ary mbola tsy namaly ianareo ami'y rahalahy a ary mbola tsy nisy namaly an'izay a ny taonivo ny mpanaradiazy na ny olombofidy io na mpiara-miasa aminy zay aloha zany a mba izaovaliana amin'ilay anjara fitenenanareo manaraka eo ny manarak'izay dia tsy mandaha velively zay ny orizinany ny filiation any ny raha mikoriana any de raha malagasy tena marina izay ny zava-dehibe fa efa miaiky izy zay ny zava-dehibe lay fahan'ilay izy a nangataka ny tao amin'ny nangataka zom-pirenena tamin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo de sory ny lalàna aminy ny zom-pirenena malagasy satria tsy tia tanyrasana izy satria tsy tia tanyrasana izy afaka nangataka izahay mitovy mihitsy nykahanay ami'y rahalahy raisiko raha aman-dreny izy nazandroko aza mitovy nykahanay a samy nanao servisy legalina ho iaho tao anatin'ny tafika frantsay fa nylavi ny dadako ny tompoko la dadako ny teraka nationalité frantsay raha niandra tany frantsa izahay a carte de séjour ny nalaina isataona rehefa avy manao inscription de dikan'izay le hoe lazainareo entre guillemet tia tanyrazana fa gasy ny ramoko ny lalàna ny nanaisitra azy ary ny lalàna ny tokony manaisitra azy a fa tsy mila interpretena ny andiny ny faharoa amby efapolo zay ny editsika hevitra ary nisy ny atrikasa ny fampizaranay a nisy ny arahana tamin'ny mpamatsy vola tany amin'ny mialatsiana anonina an'ilay hôtely le carat
tamin'ny taona lasa tao anatin'ny fivoriana ara-potoana. Efa nresahana tao io 5:40. Efa nresahana tao io. Ary mangataka an'ireo mpampianatra teny amin'ny anjery manontolo, manapahaizana manokana momba ny lalàna indrindra ny resaka kôdy ny nasionalité mba handray satria nisy ny fotoana nangatahana ny tenenana ekena ny tenenao teo filohan'ny asiasiety alohana ny hevitra fa tsy ampy zany. Aleo ny olona ivelona ny fitorana tsy manao politika efa manao parti aleo ny mpampianatra aleo ny fatora solotsy ny tany aleo ny olona tsy miandanina efa nandray anjara fa ohatra hoe onivo fampianarana ihany fotsiny no aneo hevitra io zavatra io a reny ataony le fanehokevitra eny tsy mitombona satria valio aloha e inona ny hevitra eny e azavainanareo mora mahazo ihany nareo rehefa azavainy elaela za tena miakyle zanolako ty rano satria izy tsy manina fa zao a eny ary ny tsika ho io a tsy mbola miresaka mahazo milatsaka na tsy mahazo fa ny fanirina era ifaninana amin'ny président Ravalo manana mihitsy izy a aloha ifandrefy efatra ambin'ny folo taona izahay a teo amin'ny fanoerana tsy ny menimeny zay fa zavatra marina raha misy aminareo mahita zavatra fa fanaratsiana raha misy zavatra ray raha misy zavatra tokana aza miandry a aza miandry fa ho avy ny tena atao état de droit aza miandry ho any amin'ny fanoerana ianareo ary tsy ho ely ianareo dia mankany amin'ny fanoerana ary ho ely ianareo eo a ho ely ianareo amin'izany fanoerana zany zay no ana fa hoe aza miandry an'izay ho amin'ny fanoerana vao ruity loatra ny tsy naikeny ty zavatra ty io zao fitenenana izy any e de zao ohatrany hoe tsika ohatrany hoe mampiadira gasy ty le hoe iza ny toe anambadyanambady varidamba sa anambady varokena de samy mitondra ny anyio daholo de vaoka ohatra mijery le mampiadira gasy reny siny sisa zany hoe samy mahafantatra zao na mpivarodamba na mpivarokena samy asa mahavelona zany fa de miakina amin'ny fomba filazany anankirany hoe iza mahazo ty aka bebe koa fa rehefa mihano any zandry lasy mifaneokevitra any atsy a izy moa tsy haiko ohatra malahelo kely satria izy le carte de séjour izy izy ataona tsy maintsy anaovatsy alahelo fa raha ohatra izy ka manazo anany nationalité angamba mamety mba hafandray ny resany teto tsia bon tsy andy izy faafaka mangataka mihitsy fa le fitiavatanyrazana le fitiavatanyrazana fa midika ve zany fa reo malagasy maro zay manana fisokofirenena vahiny any tsisy ti tanyrazana izy manana ny azy a ny hamanokana ny resahako tsy afaka ho amin'ny toerany hafa manjary lasa ohatra misika masotramanika sady betsaka nyereo olona zay mila ravinahitra any kanada any a frantsa any amin'ny toeraka hafa be diaibe zaka zokofirenena vahiny za tsy mihino fa tsy fitandrazana tsy hoentsy fazahoana fa tsy filoham-pirenena izy eo le mahasamihafa azy enanazy ny fitenena zay le izy hoa zay manahirana amin'ity zavatra ty a efa be diaibe loatra le fanakevitra ty ary mazava tsara ary zareo efa milaza fa malagasy ny filoham-pirenena raha mitrasy malagasy fa tsy araka ny lalàna zay le izy hevitra manaraka isika fa tatotsika ny nanomboka ty de atompontsika ato amin'ny sénateur indray a ny fantaniana am'le loha hevitra manaraka de hoe tena mbola manana an'izay majorité zay venareo hoe tena mbola matoeny farany aloha famesika hoe fa miaiky izy fa malagasy ny filohan'ny rajoelina anatiny lapanorenana zay sisa ozy izy malagasy azy ao anatiny lapirena de mazava ho azy fa eligibletsy mipetraka tsony ny ady hevitrasotrasotraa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 
hoe mbola pelatana anareo. Ia, tsara petaka le fanontaniana ary na tsy nanontany anao de honteneniko ihany zany le kasika izay loha hevitra zay. Ny maridefy ahafantarana hoe majorité na tsy majorité manko ny atoko anakiray amin'ny fitondrana de maromaro zany fa aka anakiray fotsiny aho zany roa zany eo amin'ny olombofidy eran'ny Madagasikara na amin'ny manomboka maire zay amin'ny député sénateur moa sitrapon'ireo tsy nilatsaka de zahay maro ka tsy feno collège électoral la de la rosenaro tanao zay le forcine faharoa manaraka an'izay a manahoana ny fandraisan'ny fifandraisana eo amin'ny président Rajoelina rehefa mihoana mivantana amin'ny vahoaka izy niova ve ny affluence na ny fitiavan'ny vahoaka azy dimy taona lasa zay a sy izy amin'izao de sahiko ny miteny eto fa
tena hoe tsy vitany hoe zinio fa fa hoe nitombo zany satria tamin'ireny fotoana ireny izy a nanao an'ny level rano aketriny zany izy a hitany ny vahoaka marina hoe ny mampiavaka ny tirankahy ity a amin'ny mpitondra teo aloha dia zay zavatra lazainy a dia taterahina zany a zay zany le izy ary mbola zay foana ny voizana nio nationalité io satria fanina mihitsy zany ry zalahy jenjina mahita an'le hoe tsy nahita zavatra ohatra nyity ndraiky zahay iverenatsy zay anyeny namoaka an'iny a iverenako kely a le eo amin'le hoe antenne mera-pirenena fa ino foana mako voizina hoe tsy nahomby ny ninona teo destitution eto aho de hanontany matematika resafitsika rehefa natao ny latsabato ilay nanaiky an'ilay fanonganana ve ny maraonisa sa nylay nantany 90 député zao manaiky fa hoe tokony esorona le olona fa tsy rava le bro aha miresaka zay voasoratra de voasoratra miresaka maraonisa firy mitakiny règlement intérieur 101 takiny deux tiers azavadika le resaka andre matoa senatera za tsy miresaka hoe fahombiazana tsy fahombiazan'igny fa le maraonisa ao maraonisa mako letenenitsika teo amintsika miteny zao eke hoe ny ena le maraonisa mbola maraonisa ary vonina fefa mise frity la izy efa miena ohatra ny fianatitranareo aza ny mihena toerana sahala amy fianatitra jereo va enina fotsiny izay tao no tonga tao fa nefa ny sasany aminareo fa mandeha lera zao fa tsy miaraka aminareo indray a problema an'izay fa izao fotsiny ny anay anao miteny hoe frity io leo le maronisy io resahako zay tsy nyteniny vitsy anisa fa enina izay ny tao dimy ampitelopolo raha mahakasika ny ataoko hoe ny solombavabahoaka kitroa zay efa ty aminay iza no milaza aminao fa ty miaraka aminareo reo tsy nifidy any aninareo angatsy aminareo tsy afa-tsy av aminareo émotion de hoe miaraka aminareo zay tsy deny ny araka atsika amle fantanina le izy tsy azonao le izy olona no fidiny eo fazay majorité zaynareo fa tsy mahatsapa hoe miena zay cote de popularité io a sa mbola sahitena ny mitombo le izy le izy ane a misy ny atao hoe interprétation subjective ataony sasany zany hoe sahala amle zareo ohatsy zao zay zavatra tiany hoenondreo ihany a no ataondreo marina amle lalàna teo zany amle mpahay lalàna teo zareo amzareo zany a mbola reo il met encore en doute ny fahaizan'ny manao ny professeur honoraire kotomanana zany any hoe tena malhonnêteté intellectuel e sahala am'izay koa le izy hoe misy zany olona hoe raha mijery zany izy hoe io le vahoaka marobe mitsena amin'ny andro rajoelna misy olona folo atsy mitondra banderole le olona marobe tsy hitany fa le olona folo no karamaina hitondra banderole letsy zany a iny no voizina lefa foana ao amin'ny radio sy ao amin'ny télé mba ilazana hoe aha nanohitra ny fanaovana ny pipeline any a fort dauphin ireo vahoaka reo olona folo a nampitondraina banderole no karamaina sa de mba nareo ihany nampitondra zafa tsy zahay aloha de zay nanaovanza tsy misy idiranay mihitsy zany resaksy haiko ny nanao azy a fa en tout cas aloha tsy olonay zany satria ny olonay ve de hanohitra ny zavatra ataon'ny filoham-pirenena ilay projet tamiareo président ravalomanana sy rajonarmapiany ireo le paipilay io koa fa misandoka hoe nataonareo manina zao tsy natao fa projet ny teneniko andre matoa senatera tetika asa angah rehefa tenenina hoe continuité de l'administration e nareo ane betsaka ny zavatra ny teneninareo fa tsisy vita e senatera vertsika monsieur julien le fantanina teo nareo fe mahatsapa an'izay a bilan netina nazavaina teo izay hoe mipetraka ave zay fanazavana netina teo zay za monsieur abrahama de milaza fa mahantitra de mahantitra ny firenena amzao votonzao ny voaka malagasy tena anatin'ny extreme pauvre ety mihitsy raha miresaka indicateur mantsy izy na maridrefy a ilaza kely aminareo fotsiny a fa raha ny rapport de suivi nataony OMD ny système des nations unies farany tamin'ny 2010 a de tamin'ny 2008 a ny dollar anakiray a 1640 ariary resaka le dévaluation monétaire fa tonga ny vola malagasy tamin'ny 2001 firy 2008 zafato iresaka an'izay fa omeko indicateur mihitsy anao satria tsara ihany nareo fantareo ny indicateur na maridrefy aresatsika 2008 zay 1620 ariary a dollar anakiray système rapport de suivi any ny OMD io a ataony 2010 iny amin'izao fotoana zao dollar anakiray fa 5000 lasakely ariary tsy tonga na 5 any zany efa teo no vola malagasy mahatonga an'io de zao le mauvais gestion des affaires de national tsy ampy a ny exportation
fa ambany be ny ny fa ambony be ny importation teraka dévaluation zay tsy ampy ny investissement étranger raha ny fampiasany olo avy any ivelany vola eto amintsika pitre de devise tsy misy zany satria misy insécurité grandissante eto misy instabilité politique zay anakiray indicateur anakiray zay resahako aminao zay ny taux de croissance économique na tany fiakarany ny arikarina phobie PIB zany resahako an raha tamin'ny président 2008 président Ravalomanana resahako fantanao tsara moa fa taux tamin'izany angira angatika fa 7,8% croissance sans développement taux de croissance azafady vitivity zay ny indicateur valable amin'ny économiste eratany 7,8% taux zany fa tsara be zany fa zao vao nitondra teo nareo de zao 2009 aloha de fa moins 2% moins 3,7% 2010 moins 0,5% 2012 manakatra kely 2% 2019 eo amin'ny 2% mahery kely eo fa ny 2020-21 moins 1,7% de croissance eto Madagasikara eto Madagasikara eto ihany zany moins 2020 ndao anazava aminao rehefa avy eo anazava aminao vitivity moins 1,7% ny taux de croissance antsika mpitongana ambany be zany zay natao hoe indicateur anakiray zao nge ny problème monsieur le sénateur tsy manana maîtrisena io dévaluation io resaka situation antsika ny antony de zao tamin'ny période ny pandémie tianao resahana matsy le crise sanitaire an napidina amin'ny vidina solika daholo firena eratany ny ankamarony miaraka amin'ny firena mandroso satria nidina amin'ny baril tsika teto tsy napidina anyka tonga le effet an'le pandémie niakatra be le vidin'le carburant zay natao hoe inflation généralisée hausenale de prix zay zay natao hoe tsy manana maîtrise ianareo a matantanyna rahapirenena sy rahampanjakana mbola mioko indicateur anakiray anao le fasina ny indicateur anakiray a ny taux de scolarisation fampianarana zany resahako eto tamin'ny 2008 resahako aminao 90% ny ankizy an niditra an-tsekoly manaofa ireo calcul 40% amin'izao fotoana zao satria tsy araka le ray aman-drenintsony mahantra izy sahirana izy tsara ntsony zany taux de le coût de scolarisation dia ambony be diaibe mbola resahako indicateur abo anao be diaibe raha ohatra ka ny destruction na démocratie potika ny démocratie to amintsika eto anakiray zay crise sociale resahako aminao tsy ampiny famokara insuffisance azafady raha resaka demokrasia raha tsy toerana anareo ilazanyzany iny tsy maninna eny satria ny feno mpanao politika teny tsy afasy fomba fijerinareo mitondra teo zay fa misy indicateur anakiray zay tena ny veriko tokony fantatrao tsara mihitsy a tsy ampiny production agricole tsy ampiny famokarana eto amintsika manao angano ary satria tsy ampiny semence tsy ampiny engrais tsy ampiny entretien réseau hydro agricole tsy misy fijerena mihitsy zany zay mahatonga izy tsy ampy rehefa tsy ampy ny vokatra azonao zany moa tsy ampy koa ny exportation dia miteraka an'le dévaluation le izy za dia milaza anareo an'izany a fa mila nge zany an fanarenany antidegretsika ity zay ny indicateur tena mipetraka omeko indicateur koa anao fa rehefa zay ny indicateur tena mipetraka zavatra zay raha iresaka indicateur ray farany angambany aresaka farany angambany a satria misy crise politika eto dia ny terrorisme d'état misy an'izay eto satria nahoana ka ny kongo zao raha resiko i kongo reny ange lazako aminao angereny fa tsy faraisana ndraikitra angereny 50aine de personne maty voatifitra teto zay ny atao hoe terrorisme d'état indicateur anakiray farany de militarisation na vie politique zany hoe mampiasa miaramila zany nareo an amin'ny fiainana politika eto Madagasikara ohatra anakiray miko anareo tamin'ny fitsika to magro nge tamin'ny célébration anniversaire ny RMDM ange an sakanany iny aloha voasambotra moa ny SGS ny coordonnateur anay fa après nametrahana élément armé mandidina ny macro nefa tsy nisy manifestation amin'ny vi to pendant ny fotoana io pendant des jours fa ina moaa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 a
Zai fani ok vrei? Ma funarți li jalu, să ții mici informații importante, zavata n-a zintit. Fa pietă că cum zavata atunci ta cum udim ții, am reușit să zic că e tot alfabetizare. Și uite bine că le tare marca reșane. Fa băieți fanciue. Firmul fata tot firmul sal de clasă, zai n-a tângat zic, n-a dit azi o fătă n-a zău. Firmul secolul niurn, n-șezi, n-șezi universitate.
Zany zavatra zany mba tare marika mba mafinatra ha mba tongava any ampiasana arery sefa boky matevina io no tena tsy fantatrao zany ka zeny mitsy 42600 salle de classe aja tsy marina zany 43 any teneny anoatra CSP2 eny vo teneny ny tompona andraikitra tao amin'ny tele tao 42000 salle de classe mba hoe teny porofon'izay zafady fa tena ohatra makely finoanara 42000 salle de classe vakinao zany le tatitra nameny ministre anao zany nareo anie zay tiany sofinareo de tinoanareo zaynon lizy ane fantatra hoe foncièrement de mauvaise foi zareo manahirana le miady hevitra eto mantsy a raha ohatra ka hoe mba samy mandeha akitsy posy zavatra mazava ny fampiresahana mety moramora ihany koa kely izy ianao mahafantatra tsara raisy hoe manao bilan tsika araka ny teninao teo za ao anatin'ny fanakarana tetikasany filoham pirenena 350 pages ny résumé fotodrafitrasa ao amin'ny réalisation ny 13 vely rano raha fampianarina ny voalazanareo teo manomboka hatrany amin'ny fanorenana ny majinika indrindra hoe ny epp a 4 salle hatramin'ny epp a 20 hatramin'ny 24 salle fametrahana hatrany amin'ny université sinsinsisa mbola afaka mitenytsika mandangina reo raha miteny fa navita betsaka no vitan'izao fitondram-patsakana izao mandanga ho a namijanjany fotoanano zany a samba nahazo any fanampiana sinsinsisa fa ny volana anampiana tamin'izany fotoanano zany marina ny teneninareo teo a mety ny secteur mety plus favorisé kokoa satria mety fanentana amin'ilay tombontsoan'la mpitondra sy mpitantana teo amin'ny fotoanandro n'la izy fa misy secteur de ny tena ny soufrira tokoa amin'izao fotoana zao a ny zavatra bilan sika petraka ary tena afaka amin'ny tenanao hoe ny fitoram-panjakana raha ny fodirafitrala vaventy raha tsy hitenytsika fa hoe raha ny faritra tsy mifotsy ny raisitsika andrimbatoa senatera moa avy any faritra tsy malala ny zavatra zany ny teninareo fa mitetika asa ny filoham-pirenena teo aloha izy nareo ny resaka hoe fametrahana ny rany pipeline zany fatsa ny fitondranatro tetika asa fa ny zavatra misy anie iza ny nahavita zay le quantiizade lamnistration sy ny fitantanana rahalapanjakana laso aloha hoe ohatra ny zavatra rehetra ny rokady a mataony tao fitondrana rajonaramampianana fa teo ny namitana azy tamin'ny fitondrana andre matoany rajoelona de ohatrazay ihany zavatra rehetra be deaibe ny zavatra tozany tsy avelany teny mihitsy avelanyteny satria tsy avelany tenyeny fa tsy mihatra ny 30 seconde alalana viato zay a eny ka le izy manahirina mizy a arak'izay fatantsara ly bon ny foto ny zavatra tianareo ambaro mantsy de zao ohatrany hoe tehiteny izy hoe zareo ny tena tompony hevitra fa ny filohan'ny rajoelona de mpanatanteraka fotsiny satria comité de l'état araka ny filazy anazy teo raha mitena zao ohatraraso aloha zavaako azaeny amteny ohatra hoe itenytsika nanao autoroute tamatavy antananarivoaoroutdeteny raso aloha vetivety e a nanao an'izany nanao an'izany anie ny fitondrana teo aloha e fa izao aiza ny famatsimbola na ataoko hoe roa metatra tamin'ilay toto ara tsy natao zany hoe nentina nanao kobaka mbamba anababona ny fony olo fotsiny fa fitondram-panjakana ankehitriny de nitady ny fomba rehetra na ny famatsimbolananafaolona la talatavolonondro hoe tsisy resaka fanonerana tsisy resaka etudeanaopopulisme tsy resaka populisme fa tany toerana o za hoe le zavatra tany saina io a ny zavatra mazava amin'io de zao évaluation na politique publique rehefa aveo mangataka andrareo hoe anao évaluation tsika makasika raha tetikaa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 
Lasă natna atandisionel și anum bresaca cine sotea. Lasă le vanesa pitenena. Zaoa, matate adevăr să sapă. Rau atraoa. Ano bilantsika hoe zavatra asa ni fampiderana mba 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 tsy mitsangamina zao fitondram-panjakana zao. Samnanao zany teny samnanao. Fa mba afaka miteny io zao fitondram-panjakana zao. Ra isakin district tsy mbola anisa afaka miteny aiza district ka hoe mbola hoe takona na adino na fotodrafitrasa io na fanabiazana na fahasalamana na fotodrasa eo amin'ny sehatry ny maro zany na raha toka rena raha volazana teo. Baka tantsena ve no bisy tany fa dimy. Ti ampy fotoana etsy ampy fotoana dia satsika na zavatra hita maso. Aloha tantsany tipitana zare. Ah ohatra fotsiny izay teneniko izay hoe maro ne tononinareo izy tsy mandaha mihitsy izay hoe tsy nanao izy tsy nilaza mihitsy. Fa izao raha misy moa zany commission d'évaluation politique publique fantatrareo tsara ao amin'ny antemerampirenena. Tsy fantako moa ny ao amin'ny anona na misy na tsy misy ny ao amin'ny antemerandolona. Zao le izy ity misy tetikasa ray ny eritreretina natao. Dia io state volana tokana ho an'izay. Dia nisy fepotoana napetraka misy chronogramme na activité sy ny rehetra rehetra hoe eto iny atomboka dia eto ny farano. Mba tany sao ary hoe
mba mangataka aminareo indrindra moa fa nitale general ny tetikasa anao hoe ireto avokoa ny tetikasa ireto anatin'ilay velorano zao natomboka dia tanteraka hatramin'ny farany dia ireto a izay fotsiny no andrasanay a dia le vahoaka no mitsara tsisy resaka kobakambavy eto a dia mora kely mijery an'izay rehefa mpibienareo izay zavatra y raha izay aiza malonetité amin'izany andre matosenatera sainao ve nylaza fa tsisy zavabita ny eto tsy niteny an'izay a ianao no niteny an'izay hoza nisy ny zavabita tsy maninona zany iteniny ery an'nyzao a patrimonial approprié n'ilay mpitondra ary io anesony ny any fidinana anesony ny firenena antsika zao zany le appropriation ohatra raha mivaingana amin'izay a ny administration na fitsarana na ny anana iarahantsika mahita fa tsy voaja ilay voalaza ny andiny fahatelo ambin'ny folo ny alinéa 6-8 a izay milaza hoe misy ny droit à la défense misy ny présomption d'innocence misy ny zavatra ohatrany faty tonga dia ianao alako pika tsy tiako tare aingana be a dia any am-ponja indrindra ny avatia mifanoerana rehefa tsy miaraka ao anatin'ilay loko zay aloha ninino lazainy tsy maninina fa ho za hoe aza miandry any amin'ny fotoana any amin'ny toerany fanoeranareo ary tsy hoely zay a dia ho any amin'ny fanoerany ianareo voatsapan'izay ianareo le appropriation mbola aza vaiko indray mandeha raha endrika fototra avitrasa ny resahana hoe lapampanjakana locataire zany filoham-pireneny zany fa tsy propriétaire ny lapany avoloa fa fananam-panjakana mpanofa daholy na ny amin'ny antemeram-pirenena na ramatoa kristina razana masona ny filohan'ny sena fa izao lalàna vaiza sy fahefana vaiza zay le appropriation ny resahako ny administration ny administrateur ato mahitsaratra resaka administration zany rehefa mianatra administration izao le izy misy clevaa omena a appropriation patrimonial izany hoe fananam-panjakana ao anaty lapa dia omena cluba privé hoe omena ato ianareo zany a no lalao baolina le izy any hoe tsara raha manana terrain mbilalaovany tanory e d'accord fa tsy any amina lapampanjakana izay lokatera ao a ianao teo a fa tsy propriétaire aty amin'ny tany mahantra tany tsy mandroso dia zay zay ny ataoanga fianakavenyle mpitondra amilalao ao taoko enoa kanao zany le valiboraingina tanao botolo be le valitenao mialatsina andr ianao zany afaka manabaka fa zay tsy afaka manabaka afaka manabaka fa tsy fanao tsy fanao ny nataon'andre matofoloa inona tsy fanao asafaty tsy fanao any maka satria lokatera izy ao tsy tompony avoloa ohatra raha raisiko tao anatin'ny asafatyaloasafatyaloasafaty aloha anteniteny izy satria misy le terrain a zay nangatany io mifatatsara tantara satria nomera tota zany eo anatin'ny ligue ny foty a nangataka satria tsy nisy toeranaao tsy ampitsony ny toerana satria manahirana be ny anjazanao tsy andravana tranon'olona na fanafanany olona dia na désaffectena zany hoe désaffectation nametrahana ny fa tsy fanao zany zay natoandraso bien public patrimonial bien public comme tant fa tsy fahefany filoham-pirenena velively zay locataire fianakaviany filoham-pirenena angaryozay tena sahirana ny adevitra amle azatao votolo zay moa tsy manahirana ta voalohany mba nafinarinaritra kely ana izy hoe efa ohatrao fa zao a eny e zay endrika izay hoa tsy misy état de droit malahelo io zaravita zany kianjatsy maninna kianja tokony tao andoran fotsy mar tsy malahelo velivelyihitsy commune ray samyanna approprieno a satria azy zany izay zao no mitondra zay moa valiteny azonay zay zao no mitondra de nareo ntany tsira be aka ohatra tsotra ho takatry ny vahoakaaloaaloaaaloaaloaaloaaloaaloaaloaaloaloaalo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 
Ni president de deratsira ka tamin'ny toerana io ara dia nameny désaffecté ny partie interne io an'ny mpiambinazy ny rejepy misy famia maromaro zany ara toko hoe mbola appropriation an'arandray patrimonial ary mezan'ny olona ny firenena mahantra ihany manao an'izay ny firenena mahantra ihany mietretra tompony a nefa mandalo ilay fahefana tsy mety n'iza n'iza nanao na n'iza n'iza tsy nanao tsy mety izay tsy mety fotsiny raha kianja ilalaovan'ny zanaka malagasy izany dia mampalahelo anao tsy izay hitanareo tanao ilay famadianareo an'ilay zavatra misy a adihevitra ny rasa aloha e tsisy malahelo amin'izay mihitsy zao a alohany ataperiko e alohany ataperiko a dia meo fitenenana izy ryizy mianadaaiantona fisekondrapirenena aby no zay le tsy fisinyetat de droit
mieritreritra fananana manokana dia io ny iomehezany ireo ilay firenena efa mandroso isika be dia be ny zavatra manitsakitsaka lalam-pandriana vao ianareo ny teny teo io ny ambony indrindra naninona tamin'ny fivoriana teo ara ny filoham-pirenena no nilaza tamin'ny lahateniny farany teo nanao hoe zay no nametrahako ny gouverneur mba mivavaka eo aminay ao anaty lalam-pandriana hoe aiza ho aiza ao misy gouverneura mba laza hoe aa azavadika lay fanontaniana mba valio hoe azafady aiza ho aiza ao anatin'ny lalam-pandrenana fa chef de région eo a chef de région vosotro efa novaliany HCC zay fanontaniana ao zay avinona lay ny tany avinona lay ny tany dia manina rehefa ntena zay ny HCC raha ohatra ke anovy ianao tsy maintsy manao référendum ianao a na ianao a zay manao fitsapa-kevi-bôka fa ianao a dia ovany arak'izay itiavany azy approprienareo a ary tsy nisy nanao toy zay tao anatin'ny telo ambinimpolo taona appropriena tsy nividany patrimoina ny fanjakana ihany ny administration ny état ny ministera na ny fitsarana be de be ny tokony ho ahitsy be de hoe ny tokony ho ahitsy satria raha filohan'ny rajoelna nano andraso vetivety aloha fa tena manahirana zareo tena ratsy toerana satria zay le fitenako ely hoe mpisikidio ila voatsiary mampandima raha satria iny fitenenana zany dia lasa tonga saina an-tsanyka hoe aitoko moa zany filoha ravalomanana tamin'ny fotoanandrony timma zany resahako satria zay no resahany eo a dia désinfecte ny leterain anaovan'ny fotodraritra asa ho an'ny orinasa na zavatra ohatranzany zay ny zavatra fa ny zavatra misy ankehitriny any hoe mato raha ny zavatra nykalo ny sahanao atao izy sahirana ane tsika zao amin'ny fametrahana fotodrafitra asa amin'ny fananany ambona ho an'ny vahoaka malagasy e ka raha inona moa ny olana raha iza manokana raha toka hoe tao anatin'ny ambo tany izay tao anatin'ny lapany hoe malalaky nonomena ho an'ny kommuna ahafahany manangana fotodrafitra asa zay ho an'ny vahoaka sy ho amin'ny tanora malagasy kianja manapetra raha ohatra ka mitelinareo hoe aka nananganany orinasa ry izy ho an'ny fianakaviany tena d'accord 1000% aminao ako fa la izy a tsy izay ny fandehan-javatra fa io marina ny teniny jokolato hoe io tsy hoe entina manaovana populisme misy réalisme satria nareo hoe mieritreritra fa hoe araka ny teninareo zany hoe aa so de metery ny lapa rehefa miakatra eo tsika rehefa kelikely fa ohatra ka fa zay hiakatra eo a azo atao ny manofy ele tsy manofy izay fa realiste tsara mihitsy zay etoatzay meo azyampalahely ya izy ity moa zany io a rehefa ny zavatra nataonao taloha sy zavatra mbola eritseretinao atao a dia tsy maintsy voateny foana rehefa misy ny adihevitra sala amin'izao milaza ry zareo reto fa hoe aha misy ny ano fanaovana jadona amin'izao sa zay moko teninareo teo regny hoe ny manontany aminareo so dans les yeux aho zao raha tamin'ny andro nareo moa io miara-manonjo io amin'izao dia nieritreritra anareo fa mbola ho ny sokatra io amin'izao mato ny viva kabary ny filoham-pirenena ny velany fotsiny atao ao dia fa azakazaka ny ano ny beboatina nidy azy zay tamin'ny ano mandrakitsika miteny zao a mivazavaza andro manalina ao amin'io radio io a mamingavinga sahala amin'inona ny fanjakana sy ny institution mbola tsy ampiaza zany filoham-pirenena tsy ampiana azy zany tsy misy mba hoe mikitika zao raha izay ka marina sadiso zatresana eo raha tamin'y raha ohatra ka tsy nisy fahafahana ve ny teto raha tsy fitondra demokraty ny teo a en dia ireo zavatra afaka ho nanao congresy ara-dalàna nisy olo nikitika anareo nareo tany tsirabe zay ny rarana dia mipetafana lacrimogène fanefa nefa magro ianreo mdiray afaka manao ny retaretna afaka nanao ve zay tany aloha e tsy misy afaka nanao zay tany tsirabe jadona eto mikasika ny fitantanana ny raharaham-pirenena le indicateur teneninao teo le indicateur teneninaoteoiambinanao sécurité 2002 nareo ny tonga teo amin'ny fitondrana 1200 ariary ny 1 $ 2004 tonga de niakatra 2400 ariary ny no ny hena 2400 ariary ny 1 $ dikan'izay a ny hena sano 100% zany ny ariary ta rehefa 2 ans après ny andraisanareo fahefana teo zany tamin'izay ary nareo ratsy toerana ny hanome leçon de gouvernance 2008 novembre 2008 no sazi ny mpamatsy vola i Madagasikara noho ninona mauvaise gouvernance ny vidy ny air fra iny ty air force oana orbudgetnakaiza moa volaniny zao amzao or budget a mandehana ao amin'ny trésor anotanio ao zay tsy ao
na tiao znao au de fumba na pesana na tiao a zai eu vidana na vara eu vidau de mna domnere ni dirama tam ftonandro eh tsis telestaz tam zany tam ni andro nareo ni boahan zai tsinis to izora le modelestaz e non gamba tsiteto ta nivelany a teto a zaka vocabulaire vocabulaire de l'estage zai tam fitondranareo ni voahana zai. Ar trebui să nu există atunci când ești în ti. Simba nici vei gas mai tam ring fa de vazang n-a putut tang narevani u ziramaiu. E încor. Simba ul competent fa un aventurier nu n-a tăun nareuteu de iu te n-a vom mai ca. Mamun ziramaiu. Cine scultură? E făcut un scultură de maintenance. Este un ran prezida. Ola izanian mira iraina e făcut un bine fultonat. Este un fultonat. Iar mai multe leșne guvernanți te unite nene conzane. Vous êtes très mal placé pour donner cette idee. Bien placé. Na pifangaru ni vula panzakana. Amni trezorin magrona. Litatara ti fa nadin. Tapcă de sărbătine na din senator. Lese că indicator marmare. Cum să se întâmplă? Zau de mla zau na gwefa mahanta monsieur le sénateur on fo comme je vous bonjour la ratika tena mahanta na comme jere fotsiny ngany fitondrapanjaka avaka mitso zao mahita vaholana zao no problème effet cumulatif de mauvaise gouvernance de allo azy mbola tena loh tsimanina allo je tena loh allo anazy zay e cumulatif io fa allez fa mbola afaka miteny anao ka mbola afaka miteny foana loh no io mitela zay e loh metsika fitenena ni jokara julien zay le problème mafaraboary kosa aloha ny jirama tamin'izany sy ny jirama amin'izao fotoana izao potika ny jirama amin'izao fotoana izao na ny facture zany na ny tapaka zany any aminay tany amin'iny avoloha iny iverina fomba tsy ho tapaka satria kaikaiky ny lapa talohaloha teo fa zao tapaka adiny efatra isan'andro isan'andro hitanareo fa ny énergie na ny électricité zany ange zany mampiodina ny toeka reny mety eketraketra zany fa dia mahagaga mihitsy fa tsy hitanareo vaaolana mihitsy ve ity jiro sy rano malagasy zao mantsy ny problème lasa ppn ange izy io am'izao fotoana zao e misy ny inflation fiakaran'ny vidipenana ary lafo be koa fiakaran'ny jiro samy lasa ppn ohatra médicament ohatra andraso fe ohatrahotrany ho azy ny vaaolana hoentin'ny fanjakana fa izy mandany izy namanay mandany lalàna laso no itemitela izyna hoe prioritem zay a de zao koa zany mba azonareo an-tsaina moa be de be zao ny taux de mortalité ny aretina any amin'ny hôpitaly satria voalohany aloha tsy manam-bola ny olona vidanina fanafody lafo ny fanafody amin'izao fotoana zao lasa pepenina koa ty fanafody ity satria be deibe ny aretina anisan'ny indicateur resahako aminao daholy zany rehetrarehetra izany ary zao zao nge ny problème nareo nge nanao e hita nanao reny fa tsy hainareo mijery le priorité le lara-pahamena ny tena problèmenareo mba fantatrareo moa inona nanampinareo any secteur privé zao zany secteur privé zany sehatra tsy miankana zany a zany moteur de développement zany zany mampandrosaingana ny toeka reny zany fa matoa be deibe ny taux de chômage am'izao fotoana zao mpiasa tsy miasa am'izao fotoana zao a de noho zany tsy fijerevanareo manokana ny secteur privé ny secteur ny agriculture fa tsy mbola azavat ny secteur privé reny ny secteur reny ny secteur prioritaire reny ny secteur porte de développement reny zany mahatonga ny toeka rena miakatra fa tsy nijerenareo fa ny anareo zany zavatra nataonareo a d'accord nanaonareo fa somary un peu superflu tsy prioritaire mihitsy ilay izy tsy miteraka an'le plus value tsy miteraka tsy créateur na richesse tsy miteraka an'le arena tsy miteraka an'le emploi zany ny problème andreny secteur reny ka ho zay hoe mbola stary zao satria afaka volana vitsivitsy a ho avy ny fidanina président république raha ohatra nareo ka mita candidat afa ho alotsaka a de ampioaingana ny secteur privé nalalaka zany jerevoaingana ny agriculture a de jerevo tsara ny capacité zao nge problème indicateur les trois frères balance de paiement balance de paiement azafady balance de paiement nge important zava-dehibe ty resako anareo ty balance de paiement zany mantsy ny indicateur maridre fa amaritana ny santé financière amin'ny firenena anakiray resaka volo zany a fa déficitaire foana amin'ny balance de paiement teto atra am'izay taminareo izy excédentaire oui olala matony izy taux de croissance 7,8% tena de zao balance commerciale tsy stable mihitsy déficitaire amin'ny ankapobeany satria ho iza mantsanareo teo a be deibe loatra ny importation kely ny exportation misy impact zay ny fidiran'ny devize eto amintsika tsy ampy ny investissement étranger
satria misy instabilité, misy insécurité na ato amin'ny urban aty amin'ny tanàn-dehibe zany na any amin'ny tanàna madinika. Laza aminareo fa hitsikangy zao raha ohatra ka rang ekonomika mba resahako anao monsieur le sénateur. Tokony haiko anao zao fa farantsika misy firenena koa alohantsika. Fiera avy anao amin'izao fotoana zao manao zao varitsika. Dia raha ataontsika ange dia zao hoe tsy créateur d'emploi, tsy créateur na richesse. Ny fiharina zany tsy miteraka asa hoan'ny tanora. Zao lazaiko anao zao, misy secteur anakiroa, misy secteur anakiroa mba hitenikely farany a, secteur anakiroa tokony avahanao tsara, misy secteur ekonomika, misy secteur sosio. Nanareo zany zao natonareo tsirambanay le secteur ekonomika. Ka tsy nisy créateur na richesse mihitsy atao firenena ity. Zay mahatonga antsika mahantra. Nareo manao sekoly, fa jereo tsara manaovanareo inventaire be dia be mpampiatsy sekoly tsy quatre tsy mandeha. Zaho zao mahita ireo manandriny ary nanao sekoly ary tia koa mpro manao sekoly nareo Ianareo fiangonana zarakaty. Fa tsisy mpampianatra ao anatin'ny izy. Tsy mandeha hatramin'izao. Fa lo izy aloha deux salles. Ka zay nataoko hoe manenjika fotsiny ary zay kosa nge aloha no problème zao ny tena manirana amin'nyanaliny ny atao recrutement amin'izao zavatra tsy misy taloha zany oka hoa tsy tokony isy considération politique zao hatramina tranompanjakana veranka lokonareo orange tsy misy eratany zany tsy azo atao zany amin'ny administration zay aloha neutralité ny administration tokony tsy misy an'izany zay ny atao état de bonne gouvernance tsy le couleur any ny mampalahelo anareo hoezay fa le hamaroan'le lasa misy politika na zita zay ny problème anareo tegelatsika na tegendrer raha ny famiana amizareo a miaiky venareo fa totonga na ny fitondranareo a taorianzay efa taon'izay ny zavatra misy aloha raha hoe amin'ny contexte mondial andresahako mihitsy eto a tsy misy firenena angamba ny taoriana reny crise nisy eratany ireny tamin'ny pandemie a COVID-19 a misy koa mbola nisy reny ady zay miteraka crise ara-tsosialy a sy ekonomika tsy mikaiky akehitriny fa tsy sahirana ary Madagasikara isany amin'ireny firenena ireny. Ny zavatra ray azoko lazaina sarotra arovana tokoa raha miresaka hoe resaka delestage zany tia satria saiky lasa ohatrany hoe takony io zavatra io daholy akehitriny ny zavatra rehetrarehetra zay tokony hisongadina amin'ny zava-bita nataon'ny fitondram-panjakana satria tehitra le vahoaka sorena le vahoaka io zavatra io dia tsy hoe akory ny filohan'ny rajoelona maniraka hoe andana ataovany delestage. Izy ary mitady vaaolana andro aman'alina raha nifotra avitra zavaventy zay entina ataoko hoe famagnana olona maharitra angambany anareo mahafantatra an'izany fa maro ianao mirazanao ny projet priritime ny projet volobe ny saovika ny tsoaingakory zay ny nanaovana ny teria farantsa na sinsiny sisa tsy ho tanysaiko zany fa na ny fametrana reny hoe ataoko hoe famokarana angovo izaky ny distrika rerirerina mba mahavaaolana ataoko hoe miandalana fampetraka ireny fa mibetsaka tokoatra mitarazo zay nateraka io resaka hoe fitantanana zay teo anivon'ny jirama io a ka akehitriny tsy maintsy de tavantsika vahaolo na tiatsika na tsy tiana marina ny teninao monsieur julien io a de tsy manampy satria efa lasa produit de première nécessité zany hoe énergie zany ary ninoninona ho ataontsika de za mihitry fa nany eo amjiramara mba mety miezaka mijery zay fahaolana izy fa ny réalité en face de tadidio fa ny famokarana angovo eto amintsika eny e raha amin'ny ataoko hoe bilan amin'ny akabely aloha zany raha Antananarivorevohitra nyresantsika angamba de mandritra izao a de mbola amin'ny alalan'ny solika matevina na ny fiolory zany a zany hoe mbola anyny komy ireo le mpamokatra ataoko hoe ny compagnie pétrolière ireo zany aloha no mbola ataoko hoe miakindoha amin'izay zavatra zay tsika rehefa ohatra ka hoe tarany vola de gejainy zavatra ay a kely zany ny famatsiana ary anaratra de misy fiatraika an'izay eo koa akoatran'izay ny fitaran'ny tanàna fitombonin'ny mponina mitombo ny filana efa nalaza tamin'ny voalazan'ny filoampianay moa fanazavana amin'izay tamin'ny izy tenitosy tamin'ny farany teo a nisy fodravitrasa amin'ny resaka fahasalamana teny sy ny fanomboana fodravitrasa maro a de malaza tsara hoe ny vétusté nataoko hoe ny fahanteran'ireo lay fodravitrasa mikasika ny angovo akehitriny efa tsy maharaka tsony ny filanompona tsy maintsy hididavana ary efa nilaza izy fa hitady vaaolana izay tokony mifandraiky amin'ny zavatra zay zany hoe tsy fotoanatsika zany zay andre fandrotsirotsy ny sisa na ny tena amin'tenany zao raha ny sahirany inona tokombotra moa ty jirama ty sasa mba isika rehetra ny ohatra ny olona mpanjifa rehetra ihany ko e tsy fa tsy misy hoe miavaka hoe ny mpitondra fanjakana rehetrarehetra na ianareo zay manao kravaty orange de tsy tapahana ny jironareo
tsy misy samy voasaro zay samy taraina samy marary marary antsika io misy fiatraika anio amin'ny toekarena misy fiatraika anio amin'ny fivelomana ny olona ka hoe tsy andany andro anazavan'izany tsika fa ny fikatsamba olana efa samy miezaka ny tsiraray hitona ny vaholana na ny maika na ny vaholana maritra fa ny tsy tiako ataoko hoe ny tsitsidika zay tiako efa anana teo de hoe araka volaza amin'ny Abrahama hoe miaiky ve ianareo izy ianareo satria ny tao anatin'izay efa taona nataoko hoe dimy taona nisy ny fitantanan'izay a raha ny bilan zany resahanao de betsaka ny ataoko hoe épreuve zay zany hoe ny fisedrana zay natao ny fitondrana ampanjakana fa ny zavatra isaonan'andriamanitra andeha atreto aloha na de teo aza ny voalazany andriamatosiana tero tany amboana hoe betsaka ny naniry hoe tsy ho tonga hatrany amin'ny valamby telo ambyroapolo sy roa arivo ty zavary ty satria idondrindrina satria ho avy ny krizy ara-pahasalamana ho avy ny krizy ara-sosialy eo koa moa ny fanakorotanana sinsa sinsisa fa isaorantsika andriamanitra mbola etotsika amresaka resaka fividianana resantsika eto ninina ho tenentsika zany a dia tonga anatin'ny ataoko hoe feuille de route sika raha resaka hoe étanchité any mandano ny tenenina midika koa tsika fa navita koa tsika atao anatin'ny zavatray na de mbola betsaka aza ny andrasany vahoaka malagasy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny filoham-pirenena ankehitriny ampianarana satria betsaka ny zavatra zay tao anatin'ny velorano izay mila fotoana ny fanaterahana ny zavatra zany mila fotoana ny fanatanterahana ny zavatra zany misy ny efa mpanaovana anzany sika fa raha ny zavatra toka majinjika ny tamaso any betsaka za fa hitadisaina mandeha hoano eo mamasina eo mahafantatra fa io misy kianja lehibe fitondram-patsakana avany nandalo vita ny baria raha mijereria mazaka miada anareo nampanantany any ery zareo e fa izany na vita re a vitamazaka miada a izany nanomboka aizany sary izany nanomboka zay eny ary ana tsy nandamitsy zay tsy nandamitsy hoe namarana izy fa ny nanomboka fitondrana président rahavaly manana ohatra zay kelezany président ratsiraky nanomboka anio sary misy sary eo fa alefako atsapy any aminao mihitsy senatera fa tsy mihinao izy ao tizako farany loha le alohan'ny hepitako amin'ny loha hevitra hafany a le hoe appropriation teo ihany io anisan'ny tena olanao fa ny administrateur civil ato mahay tsara an'izay rehefa mianatra administration aoka zay aza raisina ho toy ny fanananareo a ny fanaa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 a
zavamisia, az, eva nani banareo zai eu, manu mam fa, nani banareo firenen zai arare sa ca indicatora, indicatora nu desa, zai, eva natau nareo lizi ar bulam tui, ni indicatora nu desa atica, ni nade ani ucrenan, eva nu van rusian nasi ni ucrenian, ni na covid 19 de tata di cara fa, nazu, 900 milioane de dolari la sa ca kedi sica, fa napina, zai cita atretu, ni panjuri cur de conte, na ca isti vultina tau ina, atretu lua, dia midi, faru, ini resaka arabula iani, alo tau e fiarina, refa urat sem fanarak tikam dar sekian dikatoer, semanin fa jawar, ntsuta indrinda rizem ralas, npiainu, se fandaran jau, fa firin lara tikia, nanin na nyula reta niaran covid 19 sin pandemini, tis nietikian lara ne kamaruni, fa itikia nun varna, lara na ropul maiere, nun nidin, rau urat san ka sam niaran yun firin reta manira tani, când ai tata nantawam niatski an zaile pandemii zai, tici avan azu 900 milioane de dolari la tica kele, avan un piar mimbunatuk, manin tici dimi, e fata si sa nerina tici, firenina reta, manira tan, zai janis tsuta kele mitsi la fantanico, tu tici am narua, tapa acum mitsi ni anzara fitenena, manin nanu zai, ati ira ira nerofona mitsi COVID-19, sa nea de Ukraine, faga tici rir ni aranzan, manin tici nidin la refuro pulor, ce mai tata na zan la pitundra, ce mai tata la arapa amena la pitundra, ce le saca populism, faza famisia, constant ne țică. Sau nu ne-a demotat și la terra? Să invocăm malagasi, ne-a ca pe mici, să invocăm malagasi, ne zan ne anu. Să iră. Isa ni cini cinana na ne toke rispua afaka narna ni la di tu ci vita ci putura fu cinana ni manarna ni fire ne sfat sun ni bolananjo bra stapta ne ero fa pa ei sunten va yana vera bete ero va cen rais senatora te war ne rais ne va de gen nu me fa sfa senatora dia a de farana ci ai na re le mjer la rapa mien de la rapa mien ria la rapa mien na Revatena tuvo un état de droit, miu vizava tarietiu. Au de cud nare trois frères. Au de cud nare zau tsizai la is. Desa kalala nu mai. Fan run mas fan telo zembrala. Nu fanat. Hanem nenu manzir fan zakan izaya. Tu zai.
mamjereva argument afa andre matos senatera fa tsy tro afrera lavizay sy hoe any amin'ny lalana mistiko ihany aloha izany teny aloha any aloha namboarin'ny prezidara valomanana ny lalana toy izay mba mitadiava re mba ema mamarana ny fandahana antsika Adina raha parlementaire Firy laharantsika ho rehefa vita le tombaneza ny alan'ny prezidara John Armampianina teo firy ny laharanisy antsika dia firy amin'izao antsika miteny zao ka dia zao izay fanontany atapahinao ny teno ka ianao avilinao le famitanina matoany stadion le famitanina mbola nanohy ary takoatry ny nomeny igny ary mbola nanao basket fond izy tombanezaka dikan'izay mangarahara ary madio ny fitatanana madio angaozy tany amin'ny Air Force orinasan'ny filoham-pirenena tahaka tamin'ny andronareo e ary amin'izao fotoana izao itsika nandanyny code des investissement teo e itsika nandanyny code minier teo dikan'izany a mahay ny laharam-pahamehana ny fitondram-panjakana fatany ny zavatra-tadiaviny toekarena fa ianareo moa tsy misy jamba mihoatra ny olona zay minia sy mijery tapitra ny fandahana antsika mitsoka ny kiririka farany isaorantsika reto vahiny reto fitiavana toniana naiky nasaina atao hoe nafampana ny atihevitra anatin'ny firahalahiana tanteraka no anitondrana izay atihevitra izay a soakaiky isika any amin'ny isatokantrano manaraka an'izay fa ny hevitra no miady fa tsy ny olona koa fa toy mahazatra teo amintsika ray minitra avy a ireto vahiny ireto a hitondra ny afatra farany sy amitinana zay voalaza teo izay tremato julien misaotra be mamerina fisaorana anareo koa zany sady misaotra ny namany eto hoe tsy tsika mihitsy akory no anina fa ny hevitra no fandona ary tena atao hoe demokratika mihitsy le debatsika teto androany a nafahana nyfanakalo hevitra fa ny atiako mba apetraka fotsiny angambany a ho an'izay mpitondra ho avy eo a tokony ametraka tsara n'izany etat de droit zany fanjakana tsara tantana fanjakana tandalàna fa zay any ny afahantsika mampandroso aingana ny ny figadena de mahay mijery ny priorité tsara mihitsy amin'ny fampandrosoana zay tokony ho atao monsieur le sénateur toko ia voalohany moa zany de misaotra atsika mpijery zay nanaraka n'ity fandaharana aty mitodika amin'ny tsika vahoaka zany ny tena sy tsika namana zay any ambanin'ny ravikazo agny mazava zao fa hizotra amin'ny fifidianana atsika mazava koa zao fa matoa ny filoha andry rajoelina no enjehina isan'andro isan'andro a dia ny fahafantarana fa matanjaka ny fitondram-panjakana ary ny fahafantarana fa ny kandida ny olona zay harotsaky ny itsika no ho favori ka dia tadiavina daholy a ny atsangatsy manorana mba handotoana azy ka itsika zany zao a tokony ho motif motivation ho tsika kony fanomeza hery ho tsika zay zavatra zay a ary ho anareo zay misalasala mbola milaza hoe hatao sa tsy hatao ny fifidianana voapirofo zao fa tena hiroso ny fifidianana atsika ary tokony samy vonina amin'izay fa tsy ho azontsony ny famendro fendroana sy ny resaka mandany jiro ozy ny namako ataokaiko ato a fa de ny atsika moa araky ny targetra de hoe asa fa tsy kabary ary izay lazaina no tanteraina na ny olona zay manohitra atsika aza efa resy lahatra zao fa tena hoe ny asa ary tena be ny vitan'ny fitondram-panjakana ka itsika ndray ve no hiraviravi tanana itsika ndray ve no hoe ho kivy fa de fa zay zany fa hoe vonina ary hiatrika tsika ny raharaham-pirenena sy ny fanomanana ny fifidianana zay ho avy zao andriamatosony vaombahoaka manamafy ny fisaorana sy fankasitrahana tamin'ny fanasana saorana koa retinamana rehetro a indrindra moa zany ny avy eo amin'ny mpanaradia ny fitondrana
Dondresaka teto androany ny hevitra marina no miady fa tsy isika ary izay fomba fanaovana politika tokony ho tazomintsika ary ho tohizantsika foana ho an'ny taranaka faramandimby izay andimby antsika anerin' any amin'izao toerana misy antsika tsirairay avy izao. Ny amaranako azy dia na tsy nyresahana teo aza dia mahakasika ny hoe iverenako ilay fanontaninana na hoe mbola marina maro anisa ve ny eo amindrareo vondrona mapara IRD TGV lay anarana moa BDB dia tsy tadidy tsonona ley hoe iza ny tena izy amin'reto anarana reto dia izao a iny zany a BDB ny azo amakina ny ny tranga teny amin'ny proposition nisy résolution na destitution partiell ny membre amin'ny bureau permanent teny amin'ny antemirampirenena iny ka ny ariary teny a fafa manomboka mipatitaka izany hoe majorité eny zany na hoe manomboka mifidy amin'ny conscience ny amin'ny sy conscience ozany teny frantsay mihaino ny feo mifieritreretanyireo olo reo satria no lavi ny tany a ny nampidinina avy any ambony tany hoe ti no hosolotenantsika eo amin'ny ACDDED tena ny tsipahany ary voatsipaka tsy nahazo ny ampafiry ny vato izay a ny bakiony ny avy any ambony ny amin'ny fitondrano zay nandeha ihany koa ny projet na ny proposi résolution tao a dia tsy tratra ihany koa ilay fehitrisa efa tokony hafieritreritra ny eo amin'ny fitondram-panjakany zany zavatra any hoe aoka izay lay botolo lay fanerena fa manana ny maizy azy ihany koa ilay solombam-boaka ary ny tena farany a dia mitodika an'andriamatoa prime ministra mba valio andriamatoa prime ministra ao miantso anay solombavam-bahoaka izay efa nataonareo zay fomba hialana tamin'ny fasafasa dia ny foronony zao tsangatsiamanorana izao ny amin'ny tsisy ny fasafasa naniraka mercenaire ianareo ny vory tany amin'ny conférence des présidents tsy aloha ve tsy asiana fasafasa e aloha atao avant 26 juin aloha atao après farany a inonareo a ny tsy tazana zany rehetra zany a tsy mety satria disposition constitutionnelle mitovy amin'ny évaluation amin'ny politique publique zany zavatra rehetra zany ka ajao lay lalàna meohatra tsara lay taranaka sy lay vahoaka fa tsy ary ny anatra ny ankamaroany efa nyteneny ny tany anivon'ny mpamatsy vola fa ny voté 3 eo taona fahatelo amin'ny akapobeny tsy andany andro ienantsika zany ny akamaroan'ny olona tsy ho azo ny akory zany resantsika article 42 sy ny sisa sy ny sisa fa nefa mitodika mitondra fanjakana vonona ny timma ary zaranay ara mifanandrina ny filora valomanana sy ny filoandry rajoela fa raha ny tena izy dia ny lalàna no manaisitra ny fahafahany mirotsaka fa aloha izy irotsaka akora mbola anao forsina tsy maninina aza sorona fa aloha hifanatrika amin'ny anay a dia eo mifankahita mankasitraka ny TV plus misaotra anareo ia ia dia mamerina ny fisaorana ny TV plus Madagasikara ianao romena da ihany koa ireto rahalahy izay nanao ny famoazaboazakevitra sy nanao ny dondresaka teto a marina teo fa ny fandona tsara tokoa ny hevitra ary izay tsika malagasy moa izay hoe tsy ny hevy tokoy hoe tsy ny olona ny miady fa ny hevitra no mifandona mino fa vo miasa manatevina ny firalahiana angambany zavatra zay a ary esorana ny namana senateur Tsibo Maleo any koa izay nitondra ny fijery amin'ny atoko hoe ma androm-panjakana eo anivon'ny loholo anazy fa sainga lasa anizy mirahalahy androm-panjakana parlementaira moa zany dinika fa izay eo anatin'ny bureau politique sasy namana Julien dia somary ohatra ny tazatazana fotsiny any amin'ny ankapobeny fa ny amaratanako anazy angamba dia ny zavatra tsy hokevitra mazavatra eo zany a dia fa niriny ato amin'ny namana ihany koa zany hoe ny irotsahany filoham-pirenena Pierrenasa Andry Rajoelina irotsaka ampitaina aminazy zay faniriana sy etaetanareo zay a dia hodinihan'ny bureau politika ny fomba hoe ahoana ny tsy hoakevitra amin'ny zavatra ray fa tsy izay ihany zany manana fanirinan'izay fa inahiaranao any koa ka mino fa tafaray tokoa tsisy no manina raha zavatra zay fa noma karaha izay miresaka ianao miresaka hoe fanjakana tantalana teo nanay etat de droit dia eto Madagasikara marina fa mipetraka tokoa zay tsy misy lay atotika hoe tandalàna no napetraka fa tsy hoe baranahany ka ilana tsiny fa indraindray a mety misy ihany ko a iny atsefatsefany any a angambany mety ataoko hoe fiora apefy iny atsefatsefany any a tsy maintsy mifampitay zay itsika satria misy lalàna zay natao any rehetrarehetra mba hahafahatsika mampandroso an'izay fenitra demokratika faran'izay maranako farany angamba dia mipetraka teo a ntsika miresaka teo hoe participation à la vie politique à la vie publique ny resaka ihany koa ny fifidianana andeha mazava ho azy fa tsisy adihevitra ntsony zany fa dia mirosotsika amin'izay lalan'izay hoe ametraka fifidianana zay ekeny rehetrarehetra ahafahany rehetrarehetra mahinany anjara inclusivité ka na ao anatin'ny fitondrana na ny ivelan'ny fitondrana andeha arabany tonga soa zany a ary nametrahana ny seny na ny vo mira manokana zay misana fitana zany dia mba isiny hoe lalao madio a ary ketsika sy otsiany rehetrarehetra farany a dia voalaza teo any koa
ni atoko tsidika kely gaba satria mivoatra ny demokrasia ary mivoaka any koa ny fanana aketiny zoka fametraka ny atoko hoe décentralisation émergente effective dia ny fametrahana ireny governera monina voalazany teo fa efa manomboka faritra telo amby roapolo efatra amby roapolo ny faritra eto Madagasikara midika izany fa mivoatra ihany koa ary ny lalàna ny tokony hivoatra amin'izay a fa tsitsika tsy afaka satria ny demokrasia na ny fitondrana izay miandany amin'ny fombahoaka dia manaja ny zavatra ihany koa ohatra ny fitondrana ankehitriny dia makasitraka ny TV Plus Madagasikara makasitraka antsika rehetra natokatrany koa izay nanaritra ny ohatra amin'ny farany misaotra tompoko eny ary satry dia satry natao adiny roa adiny telo ty ady hevitra ity fa voafetra ny fotoana ihany isika dia manantitretoana ny fisaorana anareo vahiny izay ampatsehiviko vetsivety atsy amin'ny akavanako atsy a misy an'andriamatotsy epo maleo richard victor izay loholon'ny madagasikara eo ihany koa andriamatoa augustin andriamananoro izay ao anatin'ny birao nasionaly ihany toko tgv mapara atao amin'ny akaviako misy an'andriamatoa solombambahoaka rahalambo safimbololona andriatsivofetra ary ny farany fatsikely indrindra dia andriamatoa julien andriamorasata izay mpikambana ao anatin'ny birao politika ny antoko tiako i madagasikara misaotra anareo a nanaiky nasainay ary mbola manantena ny fiverenanareo indray amin'ny fotoana manaraka hiaraka hidondresaka mafana dia mafana eto isika fa izay no mamarana ny fandarana amin'ity androany ity a ankasitrahana hatrany sento izay manoana ny fandarana hidondresaka mamy fotoananao manaraka indray mandrapitafary velomatsipoka Sento, prix de la RSE 2021, changement climatique. Loaral, face à la marque. Sento, un beau cadeau pour la famille, un distributeur d'eau chaude et d'eau glacée. Nanou tchè noteo, ton jessac.